Amin'ny fifaliana lehibe indray no handrosoana eto an-tokantranontsika ny amin'izao anio izao an. Ny ambassadeur-n'ny Yahosoa Ziadeha no miditra ao an-tokantranontsika indray ny amin'izao anio izao ary manonona ny hatsaran'i Yahosoa hatrany amin'ny tokantrano izay mampandroso ary mirary soa antsika eto samy ho tena Yahosoa eo amin'izao fandrenesana ny tenin'Andriamanitra izao. Tsara antsika hiarivavaka indray hametraka ny fotoana eo am-pelatanan'ilay Tompon'ny lanitra sy ny tany sy ny lantilantany amin'ny faratampony avo indrindra izay tsy hitan'ny maso ary tsy takatry ny mason'ny olombelona n'oviana n'oviana. Andao tsika hanome voninahitra ary hivavaka ho voninahitrinarany. Mamerina miarahaba antsika rehetra indray ny tenako, ny ambassadeur-n'ny Yahosoa Ziadia. Mandroso ao an-tokantranontsika indray ny amin'ity anio ity. Ny fampianarana androany moa izany dia ny laharana fahatelopolo na ny numéro 30 ho antsika rehetra izay mihaino. Ny lohateny moa izany dia hoe aiza moa izy teo? Tsy mipetraka ny lohateny fa nankaiza izy teo? Tsara apetraka ihany izy iny izany raha mety, fa raha tsy mety moa izany dia tsy maninona hoe ny anaran'Andriamanitra izay nomeny nomeny mpitondra fivavahana izay mpanota dia diso daholo. Loza, loza ho azy izay nanaraka an'izany sary izany. Hoe ianao ianao tokoa ve dia tsy mba tonga saina hoe ahoana moa no mahamarina ny anarana izay omen'ny olona akaiky azy eto hoe mpanota? Zay zany le resahana. Ahoana ny ahafahana milaza fa marina io anarana nomen'ny olona mpanota io? Na ny anarany aza hoe mpanota ve dia ahoana moa mahamarina an'izay anarana nomeny izay? Miara-mamaly daholo antsika ireto tokantrano hoe tsy mitombina izany. Na iza na iza tsika maheno anazy zao manerana an'izao tontolo izao dia mazava fa tsy mitombina izany resaka izany e! Andriamanitra io ve efa nilaza fa za ange dia tsy mihaino ny mpanota ka ahoana moa izany no mampitombina an'izany teny izany tokoa amin'izay hevitra izay? Tsy mitombina mihitsy anie izany e! Ndao ary vakintsika ny tenin'Andriamanitra hoe reto daholo izany ny teny milaza fa tsy misy marina io anarana io izay nomen'ireo olona mpanota anao ireo satria ilay mpitondra fivavahana milaza fa tsy maintsy manota. Iny ilay miaraka amin'ilay hoe ilay Andriamanitra nitompoanareo hatramin'izay, Jesosy, Jesoa, Jesus, Jesus io e. Sy izay Andriamanitra tsy izy eto hoe Yeshua e, sy ny maro samihafa. Fa nampianariko teo hatrany amin'ny hoe Yeho, Yehoshua. Tsy mety daholo izany teny rehetra izany. Hatrany amin'ny hoe Yahoshuah, mody atao manakaikaiky amin'ny anarany hoe Yahoshuah. Tsisy mety daholo mihitsy izany satria maninona? Mpanota daholo nanonona an'izany teny izany. Dia ndao jerevantsika lalàna hoe aiza misy Andriamanitra mpitondra tenin'ny mpanota nefa izy milaza fa za tsy mihaino an'le mpanota. Ka ianao ve efa tsy henoiny dia ahoana moa ny ahafahanao mitondra anarana? Hoe ty anaran'ny Andriamanitrako ity dia marina ity. Zay ange no tonga ny sasany nanao hoe ah ovay Tompo any io dia samy vita. Hoe Andriamanitra tsy mivaky loha amin'izany anarana izany fa mety foana io. Azafady indrindra, hozy ny teny hoe mitsangàna antsoy ny anarany. Ka tsy maintsy antsoina io anarana io izany, important ilay anarana ny dikan'izay. Ka tadidio tsara izay fa important ilay anarana. Fa ilay anarana notononin'ilay mpitondra fivavahana rehetra rehetra maneran-tany dia tsisy marina mihitsy na ny iray ara, ny antony, mpanota ireo olona ireo. Ka amin'ny maha mpanota azy dia izao ny lalàna, voalohany indrindra tsy mihaino io Andriamanitra io izany. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra any amin'ny bokin'ny Isaia toko faha-59 andininy voalohany sy ny faharoa, jery tenin'Andriamanitra maromaro kely tsika aloha. Isaia toko faha 59 andininy voalohany sy ny faharoa hoe, Tsy misy Andriamanitra mihaino ny mpanota izany, lany andro mivavaka ao fotsiny, aleo mihitsy mandeha any amin'ny zavatra hafa fa aza mandeha mivavaka intsony rehefa fantatra fa mbola mpanota satria ny Andriamanitra antsoinao mihitsy no tsy marina ary tsy izy, sampy io. Isaia 59 point 2 Indro ny tanan'i Yavah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy ladalovana fa hamariana. Fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Ny olona mpanota izany dia miafina aminazy Andriamanitra ny tavany, ary ny olona mpanao meloka dia misaraka amin'Andriamanitra izy, ka sady sady misaraka amin'Andriamanitra ianao no tsy mihaino anao Izy, iza moa izany ny Andriamanitra ho tononinao amin'izay? Sady tsy Jiosy ange, ny helokareo ny hevitra mampisaraka anareo Andriamanitra io, ary ny fahotanareo mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Sady manafina ny tavany aminao io Andriamanitra io, ary misaraka aminao Izy, noho ny aminao mpanota. Sady misaraka aminao izy no tsy miaraka aminao izy, dia ahoana moa izany ilazanao fa miaraka aminao izy? Dia ahoana izany ilazanao fa mana, mahafantatra an'io Andriamanitra io ianao, nefa ianao mahita tsara fa miteny milaza hoe misaraka amiko ianao ary miafina aminao ny tavako. Ahoana moa ny ahafantaranao an'izany Andriamanitra miafina aminao izany ny tavany? Ahoana ny ahafahanao hoe za mahafantatra an'io Andriamanitra io nefany izy a miala aminao, misaraka aminao ary mia, mampiafina ny tavany aminao? Ahoana ny ahafantaranao anazy? Ray izay ny valiny hoe lainga io ataon'ny olona hoe mahafantatra Andriamanitra izany izy. Io anaran'Andriamanitra nampianarina anareo rehetra rehetra io an, dia omeko anao ny valiny fa tsisy izy io fa diso daholo. Izay ilay mahatonga anareo mpanota izay. Ilay mpitondra fivavahana mpanota. Ny Andriamanitra efa tsy mihaino anazy. Aiza moa hisy Andriamanitra hihaino anao izay mpivavaka ao ao. Izay no nahatonga ny ambassadeur ny usa ZAD lany andro mandeha mivavaka. Metimety anio aza manitsaka antsony raha mbola teo vonjena io fa rehefa tsy teo vonjena io fa ho any amin'ny helo an, zany tohizo ny lalanao ary. Dia nefa dia tsisy manakana iny ko ianao kosa efa te ho any amin'ny helo, inona moa no azo atao amin'izany? Efa mba nampianatra ihany Ziadia, efa mba nanoro ihany Ziadia, efa nan niteny ny teny mamonjy anao fa tsy niraharaha anao, tsy tsy nihaino an, fa niavonavona, dia inona moa ny azoko atao aminao eo? Fa izaho dia manoro hevitra fotsiny aho hoe mba miverena e! Maninona raha mba miverina amin'ilay Mpamorona e? Aza atao tsara ange miverina amin'ilay Mpamorona dia maninona raha miverina mankany izao? Ray izay. Jaona toko fahasivy andininy faha-31 indray hoe, Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota ka ahoana moa izany ianao no aty filazantsara indray tsika no mijery an. Jaona neuf trente un jerevantsika kely an, voninahitry Dada Evasio Soa. Jaona neuf trente un. Izay. Fantatsika fa Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Mahitsy be mihitsiny io. Tsy mihaino ny mpanota Andriamanitra ka ahoana moa izany izy ny hoe ianao izay mpanota no hilaza hoe za mahafantatra ny anaran'Andriamanitra? Nefa izy ara tsy mihaino anao. Izy ara tsy miraharaha momba anao. Ahoana moa ny ahaizanao an'io anarana io? Ahoana moa ianao no hilaza fa mahafantatra an'ilay anarana ianao? Tsy misy idiran'izay mahay teny hebreo izany na mahay teny frantsay na mahay teny anglisy. Fa mazava ny lalàna, Andriamanitra tsy mihaino mpanota, tsy misy idirana fahaizana teny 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 tenim-pirenena izany. Fa rehefa mpanota dia tsy mihaino anao izany Andriamanitra. Lalàna anie izany e. K'aiza moa izay misy mpanota henoin'Andriamanitra eo? Rehefa tsy mino anao Andriamanitra ary ny tavany aza miafina aminao, ahoana ny ahafantaranao anazy? Ary io anarana io ary efa novainareo olombelona, ka aiza moa ny ahafantaranao an'io anarana io nefa ianao mpanota? Hitanao amin'izany izy? Izany ny sary omena antsika hoe tsy misy Andriamanitra mihaino mpanota izany. Fahatelo, ny mpanota ange ka avy any amin'ny devoly e! Ka aiza moa nisy devoly ilan'Andriamanitra hitondra ny teniny? Hoe avohay ity anarana ity an, ianao izay mpanota mitovy amin'ny devoly io. Fanamarihana fanintelony, olona devoly ny mpanota, k'aiza misy devoly ny andeha hitondra ny anaran'Andriamanitra? Adversaire an'Andriamanitra ve no ampitondraina ny teniny? Na iza ary miteny hoe manohera ny devoly, k'aiza moa izany izay olona mpanota devoly no ataon'Andriamanitra hoe ho eto ary ity teniko ity? Mba mandiniha lalina daholo tsika e! Zay mihitsy tsika tonga saina fa zay ny asan'ny ZA mamerina antsika hitodika any amin'ilay tena izy Yahoshua ny anarany. Hoy avakintsika ny teny hoe ny mpanota dia avy any amin'ny devoly. Dia aiza moa izay misy Andriamanitra ho fantatry ny mpanota ny dikan'izany? Io mpitondra fivavahana mpanota io ve hay hamoaka ny anaran'Andriamanitra marina? Olona manao magie ny sasany, olona misikedy sy manandro ny sasany, ny sasany moa dia olona mpankany amin'i Dada Rabe, Miara-miasa amin'ireny mihitsy ny ara ny sasany, ary izy rehetra saika mankany daholo e, mba tsy ilazako hoe à 100% fa tena 100% presque 100% satria za kosa anie an, za Ziad ambassadeur ny Soin no mitory foana ary izy irery ihany dia zareo eto amin'ity planeta terre nareo ity hoe tsy manota ny miaraka aminay dia miaraka amin'ilay Yahoshuah indray, zany ange ka tena Andriamanitra anie zany zavatra tenenina aminareo zany, ny hatsaran'io Andriamanitra io e, donc vakintsika ny Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo e. Jaona voalohany, toko fahatelo, dia ny andininy fahavalo. Vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Fanaporofoana tsika fanompiana izany, fanintelony izao ity. Fa hoe, izay, Jaona voalohany, trois huit, izay manota dia avy amin'ny devoly, satria ny devoly dia manota hatramin'ny voalohany. Hitanareo tsara amin'izany? Ireny olona mpanota ireny izany dia avy any amin'ny devoly ireny. Ka anaran'Andriamanitra ahoana moa no entiny aminao? Mazava fa anarana avy any amin'ny devoly io entiny aminao io. Ka avy any amin'ny devoly ary izy ko. Dia izay entiny nomeny anao izany avy any amin'ny devoly koa. Mba tonga saina. Izay ilay tenenina ato amin'ilay fandaharana ilay titre hoe loza. Loza fa mihaino feon-demony ianao. Anarana avy any amin'ny devoly io ampianarina io, ampianariny anao io dia porofon'izany ianao tsy afaka amin'ny fahotana io mihitsiny e. Dia mazava izany fa matoa izay ady aminy teny hoe afaka amin'ny fahotana izay miaraka amin'i Yehosua dia mazava ho azy fa izay ilay tena miaraka amin'ilay Andriamanitra marina izay izay ady azy e. Izay ilay ambasadaoran'i Yehosua izay ilay miteny aminareo ety hoe hafa loatra ilay ilay miaraka amin'i Yehosua izany e. Ary efa mazava be ny teny hoe ilay miaraka amin'i ZADA ihany no ahafantaranao hoe Yahosua iny. Satria ZADA no manoro anareo an'i Yahosua izay tsy hitan'ny masonareo. Fa saingy hita kosa ny asany rehetra amin'ilay olona afaka amin'ny fahotana. Fanaporofoana fanintelony izay. Fanaporofoana fahefatra, voalazan'ny soratra masina mihitsy fa hoe aza omena ny alika ny zavatra masina. Izay no voalazan'ny soratra masina hoe aza omena ny alika ny zavatra masina. Ka maninona moa izany no tenenina hoe aza omena ny alika ny zavatra masina fa iza izany le alika? Aloha vakintsika aloha izay tenin-dRaimandry eo Matio toko fahafito a. Matio toko fahafito a dia eo amin'ny andininy fahafito angamba ny izy raha tsy diso ny fitadidiako anazy. Aleo jerevantsika. Matio toko fahafito a andininy fahenina, andininy fahenina ilay izy. Matio sept six izany. Aza omena ny alika izay masina, ary aza atsipy eo anoloan'ny hanin-kisoa ny vatosoanareo, fa andrao hanitsaka azy izy ka dia hifototra dia hamiravira anareo. Ka ilay hoe aza omena ny alika izay masina, ny zavatra masina izany aza omena ny alika, ka ny anaran'izany Dada Iavasio Soanitra izany ange zavatra masina satria mahafaka olona amin'ny fahotana, ka matoa mahafaka amin'ny fahotana zavatra masina izany ny anarany. Ary tsy misy anarana mahafaka ny fahotana afa-tsy anaran'i Yehosua irery ihany eto amin'ity planeta Terre ity. Ka raha zavatra mahafaka ny fahotana, zavatra masina ny dikan'izay. Ary ny fahamasinan'ilay anarana sy ny herin'ilay anarana io mihitsy no mahatonga ny olona rehetra afaka amin'ny fahotana rehefa miaraka amin'i Yehosua. Zavatra fara-tampo mahafinaritra daholo izany, tena mampibitabitaka mihitsy izany. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe aza omena an'ilay alika hoy izy ny zavatra masina. Tahaka ilay hoe ny devoly ange, ny mpanota ange dia avy amin'ny devoly e. Ka aiza Andriamanitra izay mpiasa devoly eo? Aleo tsika aloha hiverina kely amin'izay, ny devoly aza nataon'Andriamanitra ho roahana, hoe manohera ny devoly. Aleo ange jerevantsika izay teny izay e. Aleo jerevantsika kely any amin'ny bokin'i Jakoba any angambany izay a, andao jerevantsika kely a. Aleo jerevantsika kely hoe ilay manohera ny devoly dia handositra anareo izy. Ya, Jakoba toko fahefatra, andininy fahafito, Jakoba quatre sept, Ka dia maneke an'Andriamanitra aza nareo, dia manohera ny devoly an, dia handositra anareo izy. Raha io Andriamanitra io izany an, nametraka fa ny olona mpanota rehetra rehetra dia avy any amin'ny devoly, dia hoy izy Andriamanitra hoe, Toerina nanaovana an'ireny, ka raha io Andriamanitra io aza no niraka ny olona hanohitra an'azy, maika ve fa hanohitra devoly izany? Maika ve fa io Andriamanitra io izany no tsy hanapotika ny mpanota? Ka raha Andriamanitra manapotika ny mpanota, mpanota satria roahy ny devoly an, ahoana moa ilay olona roahiny no asainy mitondra ny teniny? Hoe ity ary ilay anarako an, ho eto dia ampianaro ny olona. Nefa ilay olona milaza fa mpanota, avy any amin'ny devoly ny dikan'izay an, ny devoly nasian'Andriamanitra roahana, Ka raha ny olombelona aza nasian'Andriamanitra manoa mandroaka devoly, manohitra devoly, manao ahoana ary io Andriamanitra io ny anontaniana? Ary raha miara raha mety miara miasa amin'ny devoly io Andriamanitra io dia tokony tsy noroahiny ny devoly fa naverany nipetraka tao amin'ny lanitry ny lanitra tao. Fa toa ny matoa noroahina ny devoly an, tsy miaraka amin'ny devoly izany mihitsy io Andriamanitra io, tsy miaraka amin'ny mpanota. Ka ireto mpanota izay milaza fa mitondra tenin'Andriamanitra ireto, ireto mpanota izay milaza fa mahafantatra ny anaran'Andriamanitra ireto, Na Andriamanitra aza miteny hoe roahy ihany ireo. Satria miara-miasa amin'ny devoly izy, satria mpanota avy any amin'ny devoly, ahoana moa izy milaza fa mitondra tenin'Andriamanitra ka mahafantatra ny momba ny anaran'Andriamanitra? Izay ilay hoe aza mety ho fitahana ianao fa manohera an'izany rehetra izany. Tena manoro hevitra anareo mihitsy ilay hoe tsisy solution intsony ity resaka mpanota ity e! Na nareo miaraka amin'i Dada Yava, miaraka amin'i Yehosoa, na nareo izany dia tsy haiko izay andehanareo fa dia efa Malalaka lalana mankany amin'ny ela e! Manoro hevitra izay adiahy hoe tena tsy mety intsony e! Za tena miteny hoe aza mandeha mivavaka tsony aho fa fa tsy mety. Na za raha zao miantso ny mpitondra fivavahana rehetra hoe mba reviseo ny lalana mankany amin'ny lanitry ny lanitra. Aza mamitaka olona tsony fa tsy mety anie e! Na ianareo ara mba manavota tena fa aza manao an'io sary ratsy io tsony fa ho faty anie ho'a nareo e! Zany hoe tena miantso ny olona rehetra rehetra mihitsy zao e! Hoe tena mba midira ho any rehetra rehetra na na vahiny any ampitan-dranomasina ianao, any amin'izay ranomasina rehetra misy anao any. Na any Amerika ianao, na any France, na any Angleterre ianao, na any Chine, na any Inde, na any Indonésie, na any Brésil, na any Côte d'Ivoire, na tsy haiko intsony izay misy anao any e. Na any Argentine sy ny maro samihafa any, na Sénégal any, aleo manatona an'i Yehosua amin'izay e. Inona intsony andehananao mivavaka? Efe tsisy Andriamanitra afaka manome zavatra tsara ho an'ny mpanota zany, tsy misy hanome an'izany, dia porofon'izany ange nareo tsisy afaka amin'ny fahotana io e! Iny no marika ny hoe tsisy mihaino izany nareo, tsy mihaino anareo na ny mpitondra fivavahanareo na iza na iza, tsy mihaino anareo izany izy. I Andriamanitra no tiako tenenina fa tsy mpitondra fivavahana azafady. Ilay Andriamanitra marina io tsy, ilay tompon'io soratra masina io tsy mihaino anareo izany. Zatra diso daholo ny entin'ilay mpitondra fivavahana aminareo iny. Fitapitahany fotsiny eo nareo. Zany ange no teniko hoe mba miverena amin'izay e. Ndao ary hijaviantsika ilay hoe azo omean'ny alika izay marina, izay masina. Fa le alika kay aiza e? Tsy manohatra amin'ny olona amin'ny alika mihitsy sanatria fa le tenin'Andriamanitra no miteny an'izay dia ratsika le izy. Fa ze ady azy zany aza hamonjy ny olona koa moa zany hanohatra anareo amin'ny alika fa le sary nomen'Andriamanitra no azavaiko aminareo hoe ny alika zany dia voakilasy any ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe any ivelan'ny fahatsarana zany izy. Any ivelan'ny hasoavan'Andriamanitra izy zany. Any ivelan'ilay misy an'Andriamanitra izy zany dikan'izay. Zay no atao hoe any ivelany ny alika. Tsy miara-monina amin'Andriamanitra izy ny dikan'izay. Fa matoa zany ny ambassadeur ny Eosoa tena nahavita nanafaka olona niala tamin'ny fahotana ary natafaverina ny olona hiaraka tamin'Andriamanitra satria izy tafahafaka tamin'ny fahotana, ankohonan'Andriamanitra zany ambassadeur ny Eosoa zany. Fa dia manome valiny anareo tsy avy ety aminareo izy satria raha avy ety aminareo zany ambassadeur ny Eosoa zany dia mpanota ohatranareo koa no navoakany. Fa rehefa tonga ny ambassadeur ny Eosoa dia namoaka olona ary namokatra olona ho tsy mpanota intsony dia tsy mitovy amin'ilay mpitondra fivavahana ilay hitanao hatramin'izay izy fa hafa izy. Satria ny lalàna mihitsy, ianao ange resiko mamaky an'ilay lalàna izao e. Jereo ange ny bokin'ny Apokalypsy e. Apokalypsy toko faharoa amby roapolo, Ia vakintsika ilay izy andininy faha 15 angamba ny izy raha tsy diso indray ny fitadidiantsika. Ie, Apokalypsy 22 15. Fa any ivelany ny alika sy ny mpanao dratsy sy ny mpijangajanga sy ny mpamono olona sy ny mpanompo sampy ary izay tia lainga rehetra sady mpandainga. Nataon'Andriamanitra mitovy amin'ny kilasin'ny alika mihitsy izany ny mpanody ratsy, ny mpijangajanga, ny mpamono olona. Ka ny mpanota ny dikan'izay. Ny tia lainga sady mandainga, ny manompo sampy sy ny maro samihafa dia mikilasy alika daholo izy. Ka ny atao hoe alika izany dia ny mpanota ny dikan'izany raha tsy hainareo an, ho an'ireo izay manaraka ny fampianarana. Alika izany égale mpanota. Any ivelany ireo no izy ny tenin'Andriamanitra, any ivelany daholo ny mpanao ratsy rehetra rehetra ary ny kilasin'Andriamanitra ho tahaka ny alika. Averiko tsara fa ny soratra masina hoa no miteny an'izany fa tsy za, vakio le apocalypse 22 15 a de hitanareo tsara fa tsy za no miteny an'izany a fa le soratra masina no miteny an'izany fa tsy ambassadeur ny soa sy ady akory. Kanefa noho ny amle tenin'Andriamanitra misy ato dia tsy maintsy mamaky ary marina io matoa napetrany teo. Tsisy afaka mandà an'izany. Ka rehefa tsy te hipetraka anatin'izany place io lasa alika zany a, dia aleo tena miverina makany amle marina e. Ratsy loatra ange io tenin'Andriamanitra io e. Ary nareo anie mbola afaka miverina daholo mba tsy ho lasa an'izany, tsy hipetraka amin'izany toerana zany e. Azonareo atao tsara ny miverina manatona an'i Yehosua mba tsy ho mpanota intsony fa tena mafy be ange le teny eto e. Za ange manaiky hoe mafy le teny e. Ka tsy hitako. Ilay tompon'ity soratra masina ity no miteny an'io an, ka inona moa no re ho avalinao? Za aloha tsy afaka mamaly ko tenin'Andriamanitra io, ary ianao koa nga afaka mamaly? Raha vao mampiasa an'ity baiboly ity ianao dia ao anatin'ny soratra masina anao nge zany fa tsisy namorona e, mba vakio koa ny anao dia samy miara-mahita tsika. Fa le any ivelany zany ity voalaza ity. Ny any ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra zany an, tsy mahazo ho ampitoviana amin'ny olona normal intsony fotsiny Andriamanitra hoe alika ireny. Izay any ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra eto io. Ka izany no mahatonga anah miantso antsika hoe tsy azonao foanana mihitsy io no teneninao. Fa même classe ato na ny mpanody ratsy na ny mpijangajanga, ny mpamono olona sy ny mpanompo sampy, mpandainga rehetra rehetra sy ny manao zavatra tsy mety rehetra rehetra izany e! Dia nampitovian'Andriamanitra amin'ny alika. Dia mba miteny anao izany hoe mba tsy hitovizanao amin'izany an, tena mba mialà e! Mialà amin'ilay toeran'ny mpanota e! Mafy loatra ilay teny nefa tsy hita hoe ataona mandala an'io. Tsy ady tsy afaka manala an'io zany marina io ary tenin'ilay Andriamanitra marina zay dadako io ko za tsy maintsy mamaky an'io fa marina ary ianao no tokony tonga saina mba tsy hipetraka amin'izany toerana zany tsony raha mba te ho vonjena ihany ianao. Fa rehefa tsy mety ho vonjena moa ianao dia tsy hitako izay ho tenenina. Mino ianao mandeha mankany am-piangonana mivavaka, jereo io teny io e! Même classe ange ireo e! Ka izay no mahatonga anah miteny hoe ny olona any ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra izany tsy azo ampitondrana teny. Matoa izany ny ambassadeur an'i Yehosua nitondra an'ity teny ity ary afaka amin'ny fahotana ny olona, tsy mpanota ohatranareo izy ny dikan'izay. Fa raha mpanota ohatranareo ny ambassadeur an'i Yehosua dia mpanota daholo ohatran'ireny nampianarin'ireo mpitondra fivavahana ireo daholo ny olona rehetra rehetra izay niaraka tamiko ihany koa. Saingy izay niaraka tamiko dia niaraka tamin'i Yehosua ary izay niaraka tamin'i Zehadia niaraka tamin'i Yehosua Afaka amin'ny fahotana daholo ireo. Fa ianareo olombelona rehetrarehetra kosa izay nampianarinareo an, mpanota daholo. Izay no porofo fa avy eto an-tany nareo. Izay rehetra olombelona teto an-tany dia milaza fa mpanota daholo. Ny ambassadeur ny Yosua irery ihany no miteny hoe tsy mpanota izay miaraka aminay. Mazava fa ny ambassadeur ny Yosua irery ihany eto amin'ity planeta terre nareo ity, eto amin'ity tontolonareo ity an, no niaraka tamin'izany Andriamanitra marina izay nahafaka tamin'ny fahotana izany an. Io ilay atao hoe Yahoshua, ilay zanany, ary Dada Malayayavah, ilay ray. Izany ilay tena izy izany. Fa izay rehetra nampianarin'ireo olona mpanota ireo, na ny Andriamanitra nitoriany taminareo ary Andriamanitra tsy izy. Manompo Andriamanitra tsy izy nareo, izay no porofo fa tsy izy io Andriamanitrinareo, satria izy ara mpanotako. Ary porofon'izany, nareo tsisy afaka amin'ny fahotana io. Zava-marina izany. Aleo raha vakintsika farany amin'izay ilay tenin'Andriamanitra hoe any ivelany alika, Matio toko fahafito a, andininy fahaenina. Matio sept sisa averintsika vakiana kely. Matio a sept. Satria efa hitantsika tsara amin'izay ilay hoe inona moa izany ny tenin'Andriamanitra eo amin'ilay alika? Dia izao, ilay any ivelany. Aza omena ny alika izay masina. Ka ny zavatra masina izany eto dia tsy azo omena ny alika hozy ny soratra masina. Izany hoe tsy omena ny olona mpanota, tsy omena ny olona any ivelany. Ka ny olona mpanota izany tsy tsy mahazo mitondra tenin'Andriamanitra ny tena izy. Fa raha mitondra izy dia mpamitaka iny. Raha mitondra izy dia olona mamorika olona ho any amin'ny helo satria izay ampianariny rehetra rehetra eo dia lasa mpanota daholo dia hitsipy mankany amin'ny helo daholo. Ny anaran'Andriamanitra ho entiny an, mpanota no nitondra an'io an, tsisy io anarana io. Zany no tsisy mamarina azy anarana tononareo ny hoe Jehovah, Yahve, satria mpanota daholo nanome an'ireny. Izay rehetra nitenenareo hoe Yahovah, Yahu, mpanota daholo nanome an'ireny, tsisy izy daholo ireny. Satria dia niainga avy any amin'ireny anarana diso rehetra rehetra. Tao ny hoe Jesosy, Jesoa, Jesus, Jizasy, anarana avy any amin'ny mpanota daholo ireny. Diso daholo ary porofon'izany mpanota mpanota izay niaraka tamin'ireny. Yeshoa, Yesou, izay rehetra niantso an'izany, mpanota daholo. Dia tsisy Andriamanitra miaraka amin'izany. Satria izy miteny hoe, aza omena ny alika izay masina. Ka ny zavatra masina tokoa ve omena ny alika hozy ny tenin'Andriamanitra? Dia valin-teny omen'Andriamanitra dia izao hoe, za tsy manome an'izany. Dia izay no porofo fa izay olona rehetra nitondra an'izany anarana izany ka mpanota dia anarana avy any amin'ny devoly daholo io nomena io. Satria izy avy eto eto an-tany izy ko. Anaran'Andriamanitra tsy izy avy noforomporoniny niaraka tamin'ny devoly teto io omena anareo io. Satria Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Izy ary miteny hoe manohera ny devoly. Satria le le olona mpanota dia avy any amin'ny devoly. Tokony toherina koa izany ireny ny dikan'izay. Ka izay no mahatonga anah miteny anareo hoe ny fahendrena manoro hevitra sy adiady. Tena aza mba mandeha makany amin'ny toerana efa tsy izy intsony. Le mpitondra fivavahana efa mpanota. Tsy mahafaka anao tamin'ny fahotana. Le mpitondra fivavahana efa mpanota. Mitondra Andriamanitra tsy izy tao aminao. Porofon'izany, na ianao koa raha mpanota, ohatran'azy koa mpanota. Samy mpanota ve afaka olona amin'ny fahotana e? Tsy lojika izany. Misaora anareo any Yahosoa fa tonga eto ny ambassadeur izay nirahany mitondra an'izao hatsarana lehibe izao. Matoa indray izany ny ambassadeur ny Yahosoa Ziadia nafaka olona tamin'ny fahotana dia tsy mba avy eto aminareo eto izy ny dikan'izay. Fa raha avy eto aminareo eto amin'ity taninareo eto ity izy an, dia ohatran'ireo mpanota ireo ihany koa ny zavatra natao. 2000 taona ange izay e! 2000 taona izay an, mpanota daholo ny rehetra rehetra. Tsisy afaka teo na ny iray aza. Amin'izao fahatongavako izao ange vao vao henonareo ry afaka ny fahotana e! Be dia be ary mbola mametraka fanontaniana hoe possible ve izany? Fa dia nalazaiko anao hoe possible izany. Ary ny numéro un amin'izany tsy mahay manota an'izany an, dia ity ambassadeur ny Osoa Ziadia hitanao ity. Matoa za mitaona an'iny ho afaka amin'ny fahotana satria za no afaka. Ary izy zany tsy mahay manao an'izany intsony. Fa raha ny ambassadeur ny Osoa moa manao an'izany. Aiza moa izay afaka an'ireo olona ireo? Raha tsy marina anie izany e! Fa matoa ny ambassadeur ny Yehosua izay miaraka taminy afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony an, tonga eto ilay fahamarinana. Hitanareo ilay tena tsy manota intsony. Tonga eto ilay Yahosua ilay tena amin'ny fahamarinana, voninahitra ho an'azy mianaka mandrakizay dia Dada Yavah sy Yahosua. Anjaranao ny manatona. Miantso ny olombelona rehetra rehetra izay ady ahy hoe manatona fa efa tomotra loatra anie ny andro e. Ratsy be nge ity zahatra misy amin'ity taninareo ity fa miantsoantso izay ady ahy hoe miverena. Miverena ndao hiaraka amin'i Yahosua amin'izay. Tsara loatra mantsy Yahosua e. Tsara loatra izy. Tsy mahafinaritra anao ve izany atao hoe afaka amin'ny fahotana izany? Iza amin'ny olombelona normal no hiteny fa ratsy izany? Fa ny olona tsy normal no hiteny hoe ratsy izany. Fa raha mbola olombelona normal ihany, normal ihany ianao dia hiteny hoe tsara ny afaka amin'ny fahotana. Ary irina mafy ny ho tonga amin'izany sehatra izany. Tsy irina intsony fa tongava dia ho hitanao izany hatsarana izany e. Tsy misy afaka miala amin'io Andriamanitra marina io izany ange e! Izay niteneniny ange tsy maintsy tanteraka e! Anjaranao sisa manapa-kevitra. Sy ady ahy miantso anao. Ary tena miantso ny fananao, didina ny fanan'olombelona izay ho any aminay. Mihainoa an'izao teny izao ary miverena haingana fa ianareo no antony nahatonga an'i Yehosua maty teo amin'ny hazofijaliana. Hamonjy an'ilay fanahy ho any amin'ny lanitry ny lanitra. Meteza ho vonjenareo. Aza ariana natao raraka tany izao famonjena izao an! Fa tena fitiavana anie izao e! Tena fitiavana hamonjy anao mihitsy, nomena anao daholo ny porofon'ny soratra masina hoe matoa afaka ny fahotana ny olona, nahita an'ilay olona avy any amin'ny le hoe ankohonan'Andriamanitra ianao. Ny ankohonan'Andriamanitra ty hitanao ty, satria ny avy any satria ny any ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra tsy azo omena an'io anarana io, dia tsy afaka amin'ny fahotana izay miaraka amin'izay olona izay satria any ivelany izy, tsy omena tenin'Andriamanitra marina izy, zava-diso daholo ny azony avy any amin'ny devoly indray. Fa matoa Zia dia nahafaka olona tamin'ny fahotana ary tena tsy mpanota intsony izay miaraka aminy ary tsy tsy manao ratsy intsony dia izy indray ilay tao amin'ny ankohonan'Andriamanitra, tao anatin'ny valan'Andriamanitra, teo akaikin'Andriamanitra ny dika izay. Mazava ho azy fa tsy avy aty aminareo izany ambassadeur an'i Osa izany. Mazava be ny sary. Ny sary jerevana. Fa raha mbola avy aty aminareo izany Ziadia izany dia ny ambassadeur an'i Osa izay hitanareo Dia tsy maintsy mpanota ohatran'ny rehetra rehetra daholo ny résultat io. Fa misaora ny Avo Indrindra nahita ny anakaiky avy any amin'ny lanitra lanitra nareo a. Enga anie mba hahatsapa ny hatsarany nareo fa tsy hiavonavona ohatra hoe ahoana koa mampitombina an'izany, jereo ny asa. Na i Yahosoa ary niteny azy hoe rehefa tsy mino ahy mba minoa an'ilay asa nataoko taminareo. Ary marina be ny teniny. Hoy izy hoe rehefa tsy mino an'izay teneniko nareo mba jerevo ilay olona afaka amin'ny fahotana e. Eo ambany masonareo ange ilay izy e! Ary efa aman'arivony ange ny afaka ny fahotana eto amin'ity planeta Terre ity e! Ary efa mandeha manerana an'izao tontolo izao ange izao ilay tena ary efa maro ny olona resy lahatra maha any ivelan'ny fanjakana, any any ivelan'ny firenena izay ipetrahako eto amin'izao ity izao e! Za eto Madagascar no mipetraka fa be dia be ny ampitan-dranomasina efa mandray ny fampianarana sady voavonjy a! Anjaranao ny mba mandray ny famonjena ho anao, ho lavinao ve? Ny porofo omena anao dia hoe matoa misy ny fanafana ny fahotana, rava ny devoly ny dikan'izay. Ary raha misy ny hery mandrava ny devoly voalohany indrindra dia izay maharesy ny fahotana. Fa tsy haiko anie mahavita manao fahagagana sy fanasitranana. Devoly ange mahay mamitaka anao amin'izany e. Izy samy izy io dia mody fitany eo ianao. Fa ny tena ahafantarana fa tena ao ny hery sy ny ny force sy ny puissance ary hatrany amin'ny pouvoir rehetra rehetra Ka satria pouvoir daholo na fandadaiavana noho ny fahefana eto amin'ity tany ity, izay ny fahefana sy ny heriny izay. Ary ny misy ny hery dia ao amin'izay mahavita mandrava ny devoly, ary ny atao hoe mandrava devoly dia mandrava ny fahotana. Fa io no zavatra tsy ho vitan'ny devoly mihitsy mantsy io. Tsy misy devoly hitaona anao ho lasa tsy mpanota izany. Ahoana? Sakafony ara ve ny fahotana ve dia izy ve hitondra anao any amin'izany? Ny devoly dia tsy maintsy mampanota anao foana, izay no nahatonga ny vavanao niteny hoe tsy misy an'izany tsy mpanota zany rangaha fa tsy maintsy mpanota e! Ka zay le devoly niaraka taminao, izy io mampiteny ny vavanao io, fa ny ao anatinao nefa mba tonga saina hoe tsy marina ange zany sary zany kosany e! Ka izay an, misy le fahamarihana zao hitanao zao an, manatona an'i Yehosua. Izay ny teny fa dia mirary soa antsika rehetra samy teny Yehosua ny ambassadeur ny Yehosua Ziadia, samy ho tahin'ny Avo indrindra ange tsika dia hiahiava azy an, ary samy ho tahin'i Yehosua ary dia mirary soa antsika indray an, hihaino ny tohin'ny fampianarana manaraka indray an, ataontsika ary hivavaka ary. Misaotra betsaka Dada Maria fa noho ny amin'ny teninao. Tena fitiavana ianao ary tena mamonjy ny olona rehetra manerana an'izao tontolo izao. Miantsoantso mihitsy ilay nirahanao dia ilay zanakao malalanao ilay tianao. Ilay zandrinao ihany koa Yahoshuah. Tsy mitsahatra ny miantsoantso izay ady ahy, ary miantsoantso ny fanahy izay hiverina ho any amin'ny lanitry ny lanitra rehetra, ary voafidy hiverina ho any amin'ny lanitry ny lanitra rehetra. Maiza nareo mihaino, fa izao ny antsoantso anareo, midira faingana, aoka tsisy hitaredretra intsony. Efa atomotra loatra anie ny fotoana e! Yahoshua o, mangataka aminao Ziadia, mba haniraka mandrakariva ny Fanahinao Masina ianao tsy hijanona mihitsy ho amin'ny famerenana ny olona hitodika ho any aminao Yahoshua amin'ny alalan'izao teny sy fampianarana izay nomenao izao. Fa ianao no tompon'io teny io fa tsy za zany. Ianao no naniraka ahy, manao ny asanao fotsiny aho, satria izaho nirahanao, izaho avy any aminao. Tahio izao teny izao mba tsy hisy ho very intsony, fa mba ho tafapaka any amin'ny sofin'ny olona sy ny sainy mba hitodiany ho any aminao. Voninahitra ho anao Dada Mala Yahweh. Voninahitra ho anao Yahoshuah. Vonjeo ny olona Yahoshuah. Mangataka izay ady ahy mba tsy ho very mihitsy ny rehetra maniry ny ho any aminao. Aza dia efa mangetaheta ny hitodika ho any aminao dia omeo hery hihazakazaka hiditra amin'izao fanjakana masina izao. Amin'ny anaranao Yahoshuah no izany vavaka izany. Amen. Dia mirary soa antsika samy teny Yahoshuah. Izay izany ny fampianarana izay niarahantsika tamin'ny teny ity. Dia metraka mandra-pihaona mandra-piresaka ao amin'ny manaraka indray. Veloma daholo aza.